Atao amin'ny radio RNA. Ya korkoragna eto atsika nyanty fanambarako tamin'ny omaly zay hatramin'ny nyanty tantiny fabiola no vanina magnatrefa aloha ny tegna andianany koragna antsika amin'ity andra nyanty azovy marigny tantiny fabiola satria marobe ny magnotany marobe hagny magnotany azovy marigny izy io de avy aiza tantiny fabiola zany de madame fabiola ihany koa fa taran'olona le anarako tena izy sa le karaha ia le anaragna feno mihitsy tsisy idirany fabiola aloha anarako ya fa anarako mionja Marcelo mionja sandatry zany hoe tsisy idirany fabiola fa nataoko non varotra sy am'izao fotoan'izao izy de non artista izay ataoko mazeny de i tantiny fabiola olo ataotsika hoe papako mazeny avy niasa tamajunga izy hoe nanontany tamajunga tany fa boka fangana zany de mamako avy Antananarivo zay mahatonga anakah manao teny valy amin'nanana ataony fabiola satria marobe izy ty artiste fa maro ndalo taminaka teto maro nagnotanigna izy ty firy taogno tantiny ohatra tsy latsaka ny 20 tsy ambony 9 tantiny koa agnotaneko zegny tsy haika sa mba hamaly le tegna i satria za tsy mavandy za maly azony misy olo boka anao tsy efa antobavy anao ty karaha ty teneniko tsara izy zaho amin'ny volana novembre angala 5 taona 35 ans zany za mbola tanora be zegny eka tantiny fabiola satria ny tegna nafantarany be sy ny maro anao amin'ny resaka varotro efa nisy hira zay koa nandeha teto firy taogno marigny nagnaovanao resaka varotro io Chic Belle Fabiola mazeny 5 ans 10 taona zay no nisokafany Chic Belle Fabiola izay eto Antananarivo misy anay fa zay tety mandeha province jiaby tetezinay zay mbola tsy tanay de hotoizanay de resaka la musique mety fa firy vôlagna tio na fa firy taogno satria possible tantiny efa nagnano hira talohaloha tagny fa tatoato angamba tegna nibanjigny heky mety fa firy mois na firy taogno tio nagnaovany tantiny resaka zavakanto resaka la musique za mazeny taloha efa nanao resaka chorale fa hitanao raha jiaby mandeha amin'ny fotoanany boka izy io misy miankina ny moyen hoe ke hira zany nandeha hira fa miankina ny ampelantananao ke zao angamba ny fotoana tamin'ny volana décembre ma zeny za no niditra voalohany tao amin'ny sehatra ny hoe ny hira izay nom d'artiste tantiny fabiola maro no miteny satria hira évangélika no nanomboako an'izay hira izay izay hoe manaiky anao satria manaiky ny fitondran'Andriamanitra anakah zay za tamin'ny fiainako de nanao an'io hira manaiky anao io zay nanomboako azy voalohany tena nanosika anama zeny lasa nirona tao anaty lela mozika de nisy taona zay nisy hira ny lianama zeny izay nanao hira surprise izy ho an'ny Chic Belle Fabiola ho anakah ihany koa de izy tamizay izy nitety anakah mandalovanao aty amin'ny studio de nandeha tamin'ny studio teny tosy teny zay de atao veto izy manao hira kely volany anao mba ampidirako tiako misy hiranao lay hira omeko anao teo boka zany zany nanao an'lay hira de taitra be izy anao ka izy manana timbre vocal kasokasoka somary karaha zay tantiny izy manitrina boka anao rango zay za zay nivolana taminazy hoe hitanao ny fasahina tsy de misy ny moyen ihany koa tsy de ampy ke zay ho natonga anakah tsy de nirona loatra tao anatin'ilay resaka la mozika de izy aveo ma zeny napoisika izy hoe hitanao tantiny volaniny tsy hoe fitiavana raha foana fa raha za karaha anao fineny mirona kokoa anatin'ny la mozika satria anareo la mandeha province karan'izay anao foana fa mila anao maka coach de manao répétition kely mianatra ely mba ampivoaka tsara lay timbre vocal anao de ilay tao amin'ny nandehananay zany tao amin'ilay studio lay olona tao amin'ny studio amizay no nampianatra anakah nanao entraînement zay zay tao anatina un mois zaka karaha zany boka tao secret tsy ambara olo jiaby boka andeha hotenenao amin'olo za koa tamin'ny raha ty ke nanao karaha ty fa tena nianatra zaho namery nanao an'ilay timbre vocal tena nanao zeny zaho an'ilay
mianatra tsara fomba firana miakatra midina sy ny raha zegny a fa tsy hoe tonga de nanao fahatany fa secret tsy ambaraolo fa nangarako izy niany zay alors teresantsika somosomony reny tantine Fabiola miaraka liana zay mbola mitony koragna eto amin'ny RNA radionontsika sao de mbola bazona mitanegny RNA 95.2 na koa tsika mitanegna amin'ny web radio agnapita ranomasina sy magnerigny Madagasikara tantine Fabiola no vainina magna Jeff amin'ity andro nianty tantine tony fagnotanegna nakato satria mibanjigna amin'ny resaka la mozika atsika nianty marobe ny mivolagna hoe satria nafantaranenao taloha resaka varotro ary tegna nampalazanao begny surtout tam resaka tendance africaine regny za koa tsy diso mode africaine oui de tantine amizay amizao mihira marobe agny mivolagna hoe tsy mety amin'ny tantine resaka mihira io allo mijanogna amin'ny varotra ihany eto anao tantine allo mezaka anao mamaly zegny farignesanao zegny sy ny fahitavanao ny magnodidigna anao amin'ny fagnotenegna anaka zegny mety za sura hoe Facebook zany raha vakinao zany donc fa raha tsy Facebook fa en général ny olona miresaka mikorana raha amizao ma tsy raha banjina marina hoe misy azo enona ny raha tenenin'olona fa raha en tant que za zegny a mba maka antena zany loha manao raha mba maka renseignement foana nefa tsy hoe manaonao foana akory ke za mahita ny vadiko mahita ny ankohonako mahita ny mpiara-miasamiko mahita hoe hitanay fa nifandray foana ary tena mety aminay le za sady mihiranao mivarotra satria araka nambarako anao teo hoe izahay manao tournée manera Madagasikara zahay manao resaka défilé de mode ao anatin'izay tournée ataonay zany zahay mandefa hira animation ao anatin'ilay tournée izay ataonay ary boutikanay eto Antananarivo koa mandefa la musique zahay ao anatin'ny la boutique de hitanay hoe au lieu anao mandeha amina loaty koa manao matrakazy manefa azonao ty volana zay mazava tsara koa raha zay anao matrakazy olo nefa olo boka raha anao raha mitena tsy maintsy manefa anao magnanjay anao manao matrakazy izy nefa nisy manao raha aminao tsy anao raha bojobojo ke au lieu za andeha hiposy olo za manana zavaka maro afahako mamposy anaka de nataoko le izy ary hitako fa tena maro ny olo mankasitraka fa raha resaka Facebook no zahantsika hop grave be hitanao Jeff izy io misy olo jiaby io tsy ary tianao na amin'ny fiainana na eny amin'ny fiarahamonina olo jiaby tsy mankasitraka raha ataonao misy ny tianao misy ny tsy tianao ke raha ohatra zany ka resaka olo andeha hitandrinesanao hitondranao fiainanao anao tsy taforoso fa za zany mahay hoe na za mivarotro na za mihira tsy diranao za zegny mahay raha mety aminaka satria zany ao anatiny tsisy idirany hoe ho fahity io vo mainky za me mitombo vola miditra posiko magnanjay sady tsy magnany vola miditra positsika koa zegny tantiny tsisy no tena tsisy idirana izy satria hitanao ny amin'ny Facebook tsy olo jiaby amin'ny Facebook oh grave io no tsy olo jiaby amin'ny Facebook fa misy olo boka namana anao zao tsy tianaka zany kanao anonga anao fo manao compte fake eo mody ataonao de za afaka manao compte fake folany olo araiky boka za olo folo iny foana mody manatsatsatsy eo tsy mety aminao mihira anao tsy mety aminao makatsy tsy mety aminao kany fa tsy olo maro marigny zegny za zegny mahay matoa zegny tena manao raha manao sondage ny tena manao raha fa tsy hoe manao raha fatany ary ny tena karaha zao manana olo be zany hoe manana ray aman-dreny anao rehefa ray aman-drenao ndraiky miteny tsy mety aminao ty zanako lasa mitsipaka lakadohany tany anao mitsipaka ray aman-drenao ke raha anaka olo be anaka miaccepte raha ataoko donc tsisy problème Yatrasantsika sombisomby na tantine Fabiola olo be magnaraka zegny faran'zegny koa mbola mitokoragna heto
Tantine fabiola eto aminay rena tantine misy filina tsy idiran'ny ladina zay mandray azy tampony jiapo ya mbola mitokorana antsika tantine fabiola satria nianty nataoko anatsika korokoragnesantsika eto satria efa ela sady maro ny mangataka agny mba nasiana sondage tato mba hivainananao atao amin'ny RNA satria marobe ny mangataka iranao atao aminay nagnatiny dedifone io isaky ny ariva nagnatiny fandaragna ode amin'ny matinal marandraigny igny de mba occasion anty mikorokoragna mba efa firy eo ny rano tantine fabiola amizao ty irano tantine fabiola zao efa mafeno album araiky efa folo zany zao iranaka akoatran'izay mbola tsy navokako za zany efa manana hira total na hira kofa manana eo amin'ny 15 teo fa mbola folo zany zay efa nalefako taty amin'ny radio efa misy mandeha amin'ny télé fa mbola misy ny sasatria lefa miadana zany manao izy azy mazirako fa ny rano tantine fabiola tsy sirapitiavana zay zay izy satria ny safidiko nanao niditra tao anatin'ny lela mozika na zany za tia nampita olo amin'ny fiarahamonina non misy olo tia miditra amin'ny fiainan'olo vidim-piainana efa manonga misy ihany koa am'izao fotoana zao misy an'ilay hoe mitedava volana zany mampirisika olo za hoe tanao fiainana zao ty fa raha sarotra anao aza miditra mafy fa mitedava anao vola olo zany mampirisika olo amin'ny fiarahamonina zany tena base amnatiranaka nanao koa za le vehivavy mavita te ametraka atsika viavy za hoe azazarina mipetra-potsiny aza metehatra vola-posiny lehilahy misy fotoana ma zany izy io mandeha discussion hoe zay zany tsy aka vola mivadinay tsy zay raha tia tantine volanina fa fifanampiana zany fiainana anao ndeha tehatra lehilahy foana am'izao fiainana zao anao malaky nisaraka edy lehilahy mila olo miasa fiainana fifanampiana mba vitany raiky tsy vitany raiky karaha zay zany tiako atongavana de za tetendany ambelao izahay vehivavy mba hiasa fa zavelanareo lehilahy ty tena misy koa boka lehilahy iny ty tena tsy avela miasa anao fa ambelany foana zay zany lay hoe vehivavy atsika vehivavy marina misy ihany koa lay raha teo ma zany olobe am'izao fotoana zao ny tanora tsy manaja tsy mirespekte olobe za zany eny matin'ny fiarahamonina hoe mba manaja olobe rehefa mitondra entana izy mba ampio fa misy raha izy fa tsy hoe ataonao zaka fatany zay zany nataona za hoe nanao hira olobe misy hira tantine ihany koa momba ny zanaka zany hoe maro ny olona miteraka nefa ny zanaka atao ambanin'ny zavatra misy ihany koa ny tsy manana mame courage hoe mbola hoanina ianao fa miantrasa foana misy ihany koa ny hirany tantine fabiola aza mitsara ivelany zany hoe maro olo karaha nakazo ty mahita naka watawata za boka tsy olo mahay mitsara velatra za jeff de tantine watawata de izy hoe tsy olo ratsy fanahy izy hoe nisy an'izay mitsy hitako resaka facebook karaha io hoe mba maharitra mpiasan'io ozy za hoe mpiasako farany tsy mahafoy anaka indrindra misy mpiasako miasa anaka nanomboka 5 ans superavilatsika ziska miteny zao maharitra 5 ans olo tsisy mahafoy anaka olo miasa taminaka ary mahatsiaro anaka olo madio fotsy adin'olo satria za rehefa tsy mety raha ataonao anao teneniko tsy tiako raha ataonao am'izay za tsy mahay manao olo mety tsaratsara velatry hypocrite za tsy mahay raha karaha zegny ka olo ivelany surtout resaka facebook tia mitsara ivelany za zay manao hoe tsy hoe manao lamba foiky anao na manao zao masina be manapy za zany tia nampita olo hoe aza tia mitsara olo en général fa tsy hoe za fabiola foana anivelany de misy an'izay hira aza mitsara ivelany misy ihany koa le tena lefa anao hoe mamiko loatra fa maro izy zany mamiko loatra matsiaro hoe niranaka zany sady misy évangélika misy hira mifangaro de ao anatin'izy zany misy fotoana ianao kivy amin'ny maha-olombelanao de kivy ianao fa misy fotoana ianao nefa matsiaro ianao hoe sofa nisy ianao ray izay nampahiry anatrany tsy midika hoe tsy mahazo manao hira an'andriamanitra ianao rehefa manao hira zao fa ny anaka zany efa natao koa ho an'ny olona jiaby zaka zay nanoko anako hoe anao hira za satria zahay ao anatina hoe venty mba mandeha ao am'la boutikenaka
mba misy raha mpivavahana zay ataoko, misy raha ho an'ny olona zao tontolo zao mandeha zay any a province, misy zao zay ohatra manao showcase za de mba hira le ohatra hoe aiza ny toerana ataonao arakaraky ny raha ataonao zany novanao an'le ya tsy fangalavitra mihitsy fagnotenena anakaraky magnaraka ty tantiny satria za mba magnaraka pazonao ihany zay tanomboanao hitako fa Facebook ao ya vavita fort de fin nofoko moaly zay ya ta Diego hitako live nao satria isy nambarantsika teo misy ny magnakiagna be zao tsy solution fa tonga de tsy tiako tapitra isasany karaha zegny tam'zegny zay satria baka tsy mitovy ny mampanakanto ndraiky maholotsotra andavanandra na mampivaritra antegna de fitafy tantiny tam'zay tantiny nagnano fitafy karaha igny satria fa zatra mahita robe be regny zatra mahita le isanandra igny karakory fagnazavana tantiny zegny ary fahitavanao azy amin'ny hevitrinao manokana misetry ny artista sy ny ma andavanandro ny olo araiky resa be tena marina volaninao izy ty ka makorela izy ty ka manao karaha ty somary ny tampo ihany koa aloha zany publian'ilay sary le izy moa zany miankina an'le événement zay natao satria tsy hoe maromaro zany lamba sonoko fa reny ma zany tsy mahatafy publier tao anatin'ilay manao an'le showcase de mafana be de ohatrany nanao akanjo somary tsy fanaovantantina andavanandro satria le izy tao anatina événement izy any amin'ny boaty tsy hoe andeha anao makorela ko hitady vazana hitady olo diako tao fa ao anatin'ilay hoe défilé de mode de misy zany le akanjo za ihany koa am'izao moa zany fa mba tsaratsara vatana de manao an'ilay lamba zako nanao an'ilay akanjo tao anatin'ilay izy ambiance nafana de nitsarain'olo anaka fa misy ny zavatra hoe azo raisina lesoka zany ilay izy alitsy hoe manaraka raha manao pose karaha zao de tsy avoaka koa ohatra na Facebook na ihany koa hita hoe misy olona tia anaka tia nihira koa fa mety hoe le fitafiko nanadisantana kely anazy de ahitsy zany ny zavatra hoe efa miteraka hoe lasa resa be na fitsaran'olo antena de ahitsy zany lay izy hoe manaraka de alao fa izany tantina nefa kosa arakaka ny événement tsy hoe miteny za hoe anao robe be foana ahitsiko zany lay lesoka reny moa zany misy olona tena raisina zany lay izy hoe mahafinaritra anaka ilanao tantina fa le fitafinao somary taitra kely zany ahitan'ilay izy de raisiko fanitsina zany hoe ezana tsy ho ataonao eky na tsy ho ataonao publika lay mety fitafy manaraka ok mbola miresadresaka atsika ao tantina tarignesantsika somonina araiky magnaraka ity Tantine fabiola etamnerena tantine misy filina tsy idiran'ny lagina zay mandray azy tampony jiako asa robidiny zanaka alohan'ny izantsika ny fagnotonegna tantine inona tosika anao nanosika anao ny tegna marigny nagnaboaka zay hira zanaka izay kanavako taminao hoe hiranakao basé amin'ny resaka fiarahamonina tsapako hoe za zao miasa atao kina ma zeny le vola ianao mitototo de te aniraka ny olona za hoe hoan'ny zanakao no itetavanao sarobidy ny zanaka na de maditra aza izy reny na misy fotoana aza atsika somary sorena de appréciako ny olona hoe arenanao io ny arenanao voalohany eto ambony tany de ny zanaka raha vao tsy manataranaka ianao ndraindray de zava-poana satria lasa ferifermaina ny ezaka zay ataonao de zay zany ka ohatra ka olona hoe tena ty fomadio ka mpanaraka ny tantine fabiola tena pionnier ny tantine fabiola tsisy ambadika
dia mahita hoe misy olona tena olon-dehibe miresaka aminaka hoe toizy tantine aza mba hovaina mangataka aminao zahay ny hiranao mba ataovy resaka reny fiarahamonina ireny foana satria hitanay loatra hoe tena mamianatra fiarahamonina ilay izy zay no nahatonga na hoe mbola jusque za zao miteny hoe mamoaka hira foana satria misy olona zany tena hitanao hoe olon-dehibe respecté anao miteny anao conseil anao fa tsy marina hoe izy ma olo conseil anty makatsy makary reny farany maty andrano malagasy atsika ihany koa tsy tanao mety hoe tonga dia midérange zany tantine lasa midérange tsy zaka sasana amizay lasa hoe tonga dia nanao an'le hira tantine misy olona boka misy efa artiste efa mataonany nanao an'le raha nefany mety mbola tsy nangatahany olona ny hirany mbola mety tsy mipasy amin'le olona le zavatra pitainy kanefa vonanao tantine fabiola mbola tsy amperitaona tamin'ny décembre jusque zao tonga dia mipasy manera madagasikara jusqu'andafy mipasy le zavatra ataony dia amaolombelona boka hitanao foana ny fialonana kely majinjinika misy sabotage majinjika dia reny le anam-pepona any olona anam-pepona ny tantine nefa za zay za be mikondoa za hitanao zaho za arakaraka olo zay manao anaka za tena manana zay caractère zay haiko zany tsy hoe nao hoe raha fa arakaraka anao zay mivolambolana anaka iny vo maika ataoko hoe ohatry zany ka hitako hoe zavatra hitako hoe tsy logika le raha resanao aminaka vo maika ataoko dia fiaiko anao fa raha haiko ndraika hoe zavatra retsin'le toy hoe resaka anao hoe lamba hoe raha reny zao raisiko fanitsina dia reny zany azo raisina misy ny olona miteny anao tena tianao manitsy anao misy ny olona tsy tianao tsotro zao misy me olona tsika zao mety mitandreny amin'ny radio misy olo tsy tianaka tonga dia piany nefa izy piany rena mety tsy tianaka tona izy humain ao pioany radio io misy olo neny karaha zany rehefa tsy tianao olona raiky tsy hainao foty fa tsy tianao za gaga mihitsy jeff za olo tsy hainao za tsy havanao fa tsy tiako fo tsy tianao tsotro zao satria manino tantine boka tantine fabiola zany misy filina tsy dinan'ny lagina zany hoe za olo misy olo maraigny za olo matondra vitana zay hoe za zany olo masaingasainga io tsy tiandreo mahita raha atao foana ty ity mahita da sahalanao azy foana za na za miteny za fitenisy ty koa karaha manao karaha ty fitenisy ty koa manao karaha ty olo jiaby sa matonjanary amin'ny fomba amin'ny feonazy amin'ny fiteninazy fa ndraindray tena maolombelo malahelo hoe za mamba hain'ity olo ty ma za olo volany ty manino olo ty manao misy manity anao aby malahelo anao hoe olo karaha zao ve lasa tafiteny manay anao rehefa maolombelonao dia tafiteny aby olo karaha to ve anao manity anaka te olo taonao fa mangina anao ndraindray malahelo anao hoe olo tsisy dikany mavita manao tsisy dikany aminao nefa ny antena olo tsy manao ratsy aman'olona Yesa mbola manana minitra vitsivitsy zay ato agnatin'ny fiarahana tantine fabiola no vainena magnajefa amin'ity andro ianty ny tony fagnontaniagna tantine marobe resaka atsika teo zay maro ny magnakivy karakory mbola nono amin'ny resaka lamozika safijanona za voly za kivy amin'ny kritikin'olo amin'ny rakoragn'olo za hijanona sa karakory amin'ny tantine azafady fanaotsizana himasera zay iva teo zay azafady babe raha efa nataoko zay izy ko mafafikeny zay tsara nga mizay vanidy afe tsy fitiavana namana iakatra raha mbola haza atao ajanony fa
afaranao arare ao anatin'ny tononkirany afatra zany hoe efa midirako raha io karaha ny chic by fabiola fo za donc tsy eto ambony tany e mikatona zany chic by fabiola zeny tiako volanina za maty vao mijanona ika fa raha efa natomboko tsy ahimitrako za olo tsy micontrany za satria hitako raha mety aminaka en plus za tsy miheno raha tenin'olona karaha zany rehefa nidirako izy io jefa tantine efa nataoko tsy ataoko anao zeny alahelo arary anao ka ohatra ka hoe za andeha tentenaka io tsy mijanona oatsoatso za moka clipnaka vaovao zay koa hoavy ke eo koa anao fa hoavy koa mamorona compte le mpanao ana reny fa anao mampiakatra abonnenaka fo rendez-vous 1 million abonné jiaby reny anao mampiakatra abonnenaka fo raha ataonao manao karaha zay fa za zany tsy mizana fa efa natomboko le lamozika efa nazotrodrany za tamin'olobenaka amin'izy io ke tsy mijanona zay zany valiny jeff hoe tsy mijanona tonty fabiola amin'ny lamozika karaha ny chic by fabiola izay tsy mikatona tsy akatoko satria za olona misy filinina za mahita raha atao fo tsy mikatona zay mazava koragna zegny valiny fagnotanegna antsika satria marobe nagna fagnotanegna MP aminaka ty agnatin'zegny ao za mivolagna ataova amin'ny commentaire io fa tsy safa miditra MP sasany tsy haiko inona ny antony zay koragna tantine efa ndroso aminazy io ary efa tsy hijanogno ny tony fagnotanegna tantine satria raha tsy diso za 2 semaines lasa zay tagny antala tagny sambava tantine tagny antala teo bazarankola be ta sambava teo devantandramena nandalo tagny diago koa tantine za tsy maharaka sa hoe tantine mba mandeha magnerigny Madagasikara sa hoe mitapana vatra karaha igny fo hitanao antena zany manao raha misy étude resaka saison boka le raha vavasa aminay hagny tiako tenena zany hoe za zegny tiako ambara manao toro zany zahay teo zany loha vita ny toro antala sambava ny adiego de zay zao zany zao efa andendre zahay amin'iny manao repos kely de hiditra ndray zahay ho an'ny tamatavy aveo mandeha fianaratso tuleara izanay zany tournée manera Madagasikara akoatran'le lalana le hoe somary ratsy be reny tsy todinay fa raha mbola centre-ville zany sy province manera Madagasikara dia tetezinay amin'ny resaka lamozika tantine izy koa misy agny satria io boka mahita antegna ndraiky mipublie ao tantine fabiola vaniny jeff ny amare marobe mba maisa contact nazy non tsy anjarako zay tsy maintsy miara aminazy za amin'ny resaka contrat raha misy olo agny tangala tantine hoe agnano na juste showcase satria jusque namanay andafy aby regny satria marobe koa ny artiste namanay agny ivelany magnotany mba tiara iasa karakory maleny tantine sa hoe nina juste plaisir tabitra eo ny nama zany araka ny baranao aloha sady plaisir de misy avantage allo resana boka matetika zeny zao efa manana plan du temps ihany amilay resaka varotrako moa zany tena hoe baziny fa na le hira moa zany tsy ho ajanoko fa nefany koa mifanampy amilay varotro raha ohatra zany ka hoe misy olo za zao fa maromaro micontacte za fa matetika le fotoanako no tsy takatra zany ny tena tsara zany miresaka anaka amin'ny page tantine fabiola officialy za tsy de tia mamoaka numéro loatra fa misy numéro koa afaka kahina ao amin'ny page kao de io zany afaka mandama amin'ny programme fa za zao fa tena fa maro mihitsy ny contact za de za mbola tsy afaka nanome valiteny satria milay varotra hoe mba mitombe mba misy avantage ho anay ihany koa satria za zany tsy tena hoe le hira zany tsy tena ataoko fitadiavam-bola be za koa marobe ny activité akoatra ny chic by fabiola ma zany zay ataonay de manana activité za manao collecte za maro zany asa zay ataoko ke raha mitombe za libre zany le olo mikaiky za de za manao de misy koa maro fa misy micontact anaritra any andafy de za moa mivolana hoe zaho mbola partir amin'ny fin d'année za vao libre fa za tena mbola efa manana plan du temps zahay amilay asanay zay andeha tamatavy de raha ohatra zany ka misy olona zao tamatavy za zao andeha anao vente any afaka miorganisateur te iasa amilay showcase amin'ny fivarotanay any ohatran'izay tany sambava tany antala zao de tonga de nararotin'ilay olona organisateur tany hoe
ahoana fanarahana tantine fa anao le manao défilé de mode dia za mba organiser anao manao showcase dia iny zany mety aminakahy satria tonga dia efa ao anatin'ilay programmako ilay izy za zao nanao tany Diego ihany koa niara-niasa tamin'ny taxi be tany zay tonga dia mitombe an'ilay fiara-miasa zany dia mety aminakahy raha ohatra any mitombe an'izao hoe zao mahagenda efa misy olona koa mikarakara mahagenda hoe tena miamby anao mahagenda tantine niranao dia efa maham-pangataka dia azafady dia efa mandama koa zany za mahagenda dia za tena nanao araka tena nanao vacance tafa au dauphin dia tamin'za tany zao efa nisy radio efa nicontact za tantine ahoana fiara-miasantsika dia oza hoe juste ho za pour vacance satria intsika aloha fa mbola tsy asa za fa manao vacance mitondry any zanako dia après an'izay ho atsika amiraha fa iranao efa hain'olo tian'olo aty ravoravo ndraiky za hoe ao anatin'ny firmoa efa manera Madagasikara ka iranakahy efa hain'olo maro somary ravoravo za fa saingy za zany raha ohatra ka hoe iresaka aminakahy dia ameko printemps misy boka olo mieritreritra hoe tsisy mpangala tena franchement tena maro olo mikaiky za tsy maty kamo zaho fa efa tena maro olo micontact zaho hoe anao showcase anniversaire ohatran'izany efa maro mikaiky fa za zany mbola tsy tena ozy za tamin'ilay olo hoe ambelao olo tena mahazo place tsara dia hitatsika eo ny toyany tena fa maro zay zany tena mbola tsy hoe za moeraoera be izy io fa hitatsika donc raha nahoana hita ho za hoe tamin'izay nanao za tany amin'ny bambola nanao za koa tamin'ny taxi be zay tany Diego tena hoe guichet fermé hitako baka tegna naro be olo tamizay mahatonga za magnontany io tena maro satria maro be magnontany agny tena maro be mihitsy tamin'izay tany Diego tena hoe ravoravo za hoe en plus le olo tena mahay an'ilay hira magnaraka tsara oui dia ravoravo za hoe nao mbola vo artiste vonisonitra donc vonisonitra za anatin'ilay izy nefany efa nafeno etrany misy olo zany hoe anao raha mafy anao dia manaova condition manaova misy manao karaha zany mampalahelo raha karaha zany manino zany hoe teny fatao amin'olo hoe raha karaha zany matoana mamoaka za satria anao mety za sure hoe misy le olona le tsy tia dia zany tsy mbola mitena za artiste efa kalaza be tena efa amapolopolo taonany fa za zany mba fiera hoe haika za misy mpakafy zay zany na fiera anata ao anatin'ilay izy fa io ma zany hoa misy foana tia atsika izy mandray azo tompony magnanjay ya mamaraparagna koragna atsika tantine aiza ho aiza na ino zao ny projet magnaraka na miresaka lamoziky na miresaka vato zay projet ny tantine fabiola zay manaraka izay fa manomakomana ny tamatavy amin'ny resaka varotra sady efa nomakomana ihany koa ny resaka hoe raha misy olo zany organisateur te iaraiasany koa za andeha tamatavy mois de novembre fin novembre zay moa zany zay ihany koa organiser izy fa tsy maintsy manao zany zany défilé de mode showcase atamatavy dia alohan'izay za mety fa misy namana zany mangataka tena miangavy anakahy andeha majunga dia mety avant mety amin'ny 7 septembre iny zany zaho ho za hoe hojereko ny daty dia hojerentsika satria tsy nataoko fitadiavam-bola zany le misy taona angamba za manao direct somarsorena reny teneniko misy taona mahasorena moa karaha tenen'olo misy taona zany teny hoe ndraindray zany teny mahasorena tsy tafiteny hoe contrat zany anao perruque araiky roa no tena miteny zany za am'le olona hoe tsy io ny velomako fa aza tena hoe io zany io karaha to lasa manao an'izao io karaha tena malasa manao an'izao fa lasa tiako zany le izy dia misy koa olona mba mangataka miangavy dia zay zay mahatonga anakahy hoe manao an'ilay izy fa raha karama za tsy mizesta hoe za tsy miteny za mpanambola be matoa za mbola miasa mbola mila vola zay dikan'izay azonao fa tiako volana zany hoe matoa zany zaho manao an'ilay izy nataoko anatina ambiance ka rehefa mifanaraka aminakahy le olo mavita zay besoin kely hoe diako any dia za zany afaka mandeha za raha ohatra ka hoe tombe aveo za anao fianaratsoa raha misy organisateur koa fianaratsoa tia mana programme zay amin'ny 2 décembre anao fianaratsoa dia afaka tsara micontact amin'ny tantine fabiola miditra pejy tantine fabiola na anareo toliara ihany koa raha ohatra ka te iaraiasamy koa amin'ny programme anay amin'izay boka anao tsy mba be investissement be anao mbola nafatra anakahy frais fa tonga any soma tsara za dia azo atao tsara zay satria za efa nomakomana an'izay dia fa misy programme ihany koa zany dia any atour any Europe efa maromaro ny contact anakahy fa ozy za hoe
alolo alama tsara alolo tena ipasy tsara lay izy a satria manjary misy olo so de tapakalalan-dra eo hoe karakôry tsara izy ty lasa izy zegny ke za zany manao raha misy tanjona zeny raha atao fa tsy hoe manao zaka fatany sy zany tiako volana ho antsika zany a afatra aty amin'ny tanty fabiolana zeny a de ozy za hoe olo jiaby io manao raha efa manana ny planinany a manana ny tanjony a aza miditra amin'ny raha tsy idirana aza miditra amin'ny fiainan'olo na ta za mihira na za mivarotra tsy mampidibola ny posinao zegny aty aposiko fô miboaka sy miditra aza miditra amin'ny fiainan'olo zegny fiainantsika zao iavako aby efa misarotra e frein amin'ny bus efa manonga ny gazoaly efa manomboka misy tsisy misy ny tsika zao hiditra amin'ny fampidira mpianatra raha karaha zany zalahy esanano e aza miditra amin'ny problemen'olo fa ambelako izy foana amin'ny problemenazy io tiako atonavana Jeffy aza miditra amin'ny raha tsy idirana nataoko le izy ambiance ao anaka ambelao fo fiainanaka rehefa misy olo mankaratsiratsy volano izy hoe problemenaka zao driako ino fampidirana zanako mianatra e problème anaka zao vary manonga ndraika rehefa misy olo mifosafosa olo tonga de lao de teneny izy hoe tady avavola zay afatra boka amin'ny tanty fabiola aza miditra amin'ny raha tsy idirana fa tady avavola zay zay signalantsika miaraka amin'ny tantiny oye tady avavola Eka merci tantine Fabiola nagneky nivoahany teto amin'ny canal tropical tam Jeff tam ity andro nyanty so de misy afatra farany tegna farany tsy voalazantsika teo na koa ny afatra tianao alefa na ho an'ny mpitandregny na ho an'ny mpankafy. Ya merci an Jeff nandray tantine Fabiola tam ty nyanty miaraka ny namanazy zay ambadibadika ma zeny merci atsika jiaby zay nitandreny olombelona tantine Fabiola riavako e ama olombelo za tsy tonga lafatra mety misy raha mety raha ohatra ka nasosotra atsika raha nivolako tao elanatsiny e fa mety hoe raha foana raha tianao raha ataoko a azadino manaraka ny page Facebook tantine Fabiola fa ao nahitanao ny resaka lamody ao nahitanao ny resaka mozika amin'ny herinandro ma zany a de misy antirako ty angatahako amin'ny Jeff alohan'izay ale tena aza tapahana jusqu'à amin'ny farany a ity a fandalovana ity a ho afatra ho atsika jiaby zay hoe fifankatiavana no zava-dehibe fa fandalovana eto tany merci RNA mampasitraka be fa tantiny za miaramiasa amin'ny RNA na zay na de tasambava mandeha antalady miaramiasa amin'ny RNA de oena vela foana ny RNA ary hitombo foana ihany koa ny zaka jiaby de merci bisous atsika jiaby aza miala amin'ny tantine fa amin'ny tantine misy filinina ary ianao ko miaraka amin'ny tantine tsy diran'ny lagina avako e oye Merci tantine Fabiola nagneky nivoahany teto amin'ny RNA tamin'ity andro nyanty Jeff na mpivahiny azy mazava ho azy eto amin'ny RNA agnatin'izay canal tropical tarignesanao isaky ny alatsinainy hatramin'ny zoma tarignesantsika iraraiky fandalovagna zegny faran'zegny ao faraparanantsika ny fandaharana.